Tao androany dia mikasika ny hoe fanavaozana ny profila ny ekosistema na profilan'ireo voahary aty amin'ireo nosy eo anivon'ny oseana indiana izay Madagasikara dia anisan'ny izany satria tsika izany dia anisan'ireo hoe firenena manana ekosistema fatan-daza eran-tany moa ireny ireo voahary ireny koa dia miady manampy ny olombelona iady amin'ny toetr'andro dia atao mise à jour izany ilay profilana ekosistema ireo amin'ny alalan'ny tetikasa fa tsy ny tahirim-bola maitso ho an'ny fifanana toetr'andro na fond vert pour le climat dia rehefa mipetraka izay atotakevitra izay dia afaka amin'izay manao appel à projet ahafahana miasa eny an-kianja izany ahafahana mbola miaro ohatrany roy voary ireo. Ny mahazava-dehibe azy izany dia voalohany indrindra aloha hoe ilay atotakevitra izany avaozina satria efa somary efa tany aloha tany dia izay mihitsy ny tanjony hoe ahafahana manatanteraka asa eny an-kianja ahafahan'ireo roa voary ireo izany mbola manohy manao ny anjara andraikiny rehetra ao amin'ny tontolo iainana ka isan'izany ny ahafahan'ny manampy ny zanak'olombelona hiady amin'ny fiovan'ny toetr'andro na ilay hoe adaptation basée sur les écosystèmes. Ny manatrika ny atrikasa moa dia eo moa izany ministeran'ny tontolo iainana eo amin'ny koa ireo nosy voankasika ankoatran'ny Madagasikara dia ireo mpiara-mombonantoka amin'ny ministera ohatra ny conservation internationale, ny CEPF sy ny consortium mana consultant izay namolavolany ilay atrikasa miampy ireo ministera sy organisation environnementale rehetra voankasika. Angamba aloha io aloha ny ampiasaina dia hita eo ny fivoatran'ilay ekosistema antsika dia à partir an'izay ny jerenandreo ireo fiomana ataoloha mizasoa.